Atolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra. Tsy nikely soroka na mpianatra, nanao izay nahatafita ny zanatsika izy. Nahafa-po sy nahazahoam-bokatra ny asa nataony. Singa iray nampandroso ny orinasa ny fisiany. Niasa foana hatramin'ny faha-60 taonany izy. Ry mpampiasa, tsinjovy ny mpiasa sy ny mpanabe. Ampijiro ho mpikambana Cnaps hananany ho avy tsy misy ahiahy anaty filaminan-tsaina tanteraka. Nanokatra ny AZ Plus i Toto ary nahita tontolo hafa mihitsy. Miaraka amin'ny tranombarotra fanta-daza maherin'ny 500 eto Antananarivo, ahitana kanto sy finday raitra ka hatramin'ny tsakitsaky sy pizza dia eo am-pelatananao. Natao hitsitsy internet no tsotra kely ny fampiasana azy. Clic tokana dia vita ny commande, afaka aloa avy hatrany amin'ny MVola na Orange Money. Mpanatitra entana voaofana, haingana ary matihanina no hanatitra ny entana eo am-baravaranao. AZ Plus, nataon'ny Malagasy ho an'ny Malagasy. Téléchargeo dieny izao ary ny AZ Plus ao amin'ny Play Store sy App Store. Manahoana daholo nareo rehetra any an-tokantrano ao anatin'ny lalao Tsora! Tsora! Amin'ity anio ity tsika dia hiaraka amina lohahevitra vaovao fa miaraka amin'ny Cnaps hatrany. Ny lohahevitritsika dia ny fahombiazan'ny orinasa ary ny mpilalaontsika kosa dia i Toky sy Bary! Raisitsika amin'ny teny moa ve zareo? Faly mandray anareo zay. Tonga soa eto amin'ny Tsorabitsika. Tena za aloha tsy hanakaiky anareo mihitsy fa diso lava loatra nareo a. Fa tsy hoe za no fohy loatra. Faly mandray anareo zay a. Inona ary no masaka hoentinareo avy ao amin'ny Cnaps indray a? Ampahafantarina ny mpilalao manerana ny Nosy. Faly maraba an'i Madame Gladys a, faly maraba an'i Gladys fotsiny atao hoe tsy manino izany. Faly miarahaba an'i Gladys a, faly miarahaba an'i Mpijery a, eto amin'ny plateau sy ny an-tokantrano any. Ny hoentinay izany androany a, dia ny fanentana, izay moa amin'ny service employeur dia manentana ireo mpampiasa foana izay izany a, mba handoa ny latsakemboka, mba hanara-maso ny situation de compte-ny a, mba hahafahan'le. Le mpiasa. Le mpiasa hisitraka ny zoany araka ny tokony ho izy. Tsy asiantsika tehaka mafy be izay fampahafantarana sady fanentanana izay. Misaotra ny Tompo tsika dia ny mpilalaontsika manaraka kosa Bary, amentsika tehaka mafy be koa izy. Ie, mamerina ny fiarahabana i Gladys ho antsika mpanotrona sy ny antsika rehetra any an-tokantrano rehetra rehetra any. Eto dia manamafy ny tenin'i Toky. Izay moa izany dia ao amin'ny sampana mpampiasa. Ny hanampiako kely ny tenin'i Toky dia aza adino ny mametraka ny mandoa ny latsakemboka sy mametraka ny déclaration ny mpiasa satria miankina amin'izay no hisitrahan'ny mpiasa ny zoany tsirairay avy toy ny volan-jaza sy ny namanay sy ny pension sy ny mifanaraka amin'izay rehetrarehetra izay ho an'ny zoan'ny mpiasa. Mino izay fa voaray tsara ny zavatra rehetrarehetra izay ampitaina amintsika ao anatin'ity lalao ity an! Hilalao amin'izay ary tsika matoanteny an, misy litera fito izay ny fandaharantsika. Andao ary tonga dia hanodina an'ity kodiarana ity avy hatrany an! Dia raha misy fanentanana tianareo atao mandritra ny fanodinana ny kodiarana dia azonareo atao ilay izy, tonga dia afaka manodina avy hatrany. Zay! Zay izany dia manantena fa nareo any an-trano any an, dia mandray hatrany ny zavatra izay atolotry ny Cnaps ho antsika, AZ plus! Angaha efa matahotra angaha i Toky hoe sao dia hoe mandina mihira. Izy io izany an dia afaka télécharger-nao amin'ny finday an, dia misy karazana zavatra be dia be ilaintsika amin'ny fiainana andavanandro, indrindrindrindra fa ny sakafo an, afaka livrer-nzareo any an-trano mihitsy ilay izy an, dia manentana antsika rehetrarehetra mba hiditra ao amin'ilay application AZ plus, ao ary litera anankiray mahazo fanomezana raha marina. A. Misy asio tehaka mahita A zany an ny mpilalaontsika eo amin'ny faharoa. Misy litera A a, atao voambolantsika. Mbola manodina ny kodiarana ihany satria mbola mamahana. Lasa ary tsika. Cnaps Firaisankina, miampiasa sy fianakaviana, miampiasa sy fianakaviana, Cnaps Firaisankina, mihira, mihira. Joker, Joker. Misy nga ao? Misy aho. Hay, aoka makanesa aty Joker haingana aloha. Hay izy ary le zalahy ty manao Joker foana. Avia aty haingana aloha. Afaka amena anah aloha zany le micro fa omentsika anazy, amentsika aty aka ny Joker antsika androany. Tonga soa ato amin'ny tsorabitsika, iza ny anarase? Tsitohaina. Faly mandray an'i Tsitohaina zay. Tsitohaina zany an no Joker an'ny Toky an, dia manisa telo zay dia mihira Tsitohaina, raha ohatra mety tsara le hira hozy izy ny mpijery an, dia manokatra fotsiny izy. Vonona? Ao ary! Lasa isika miara manisa telo, isa, roa, telo! Alefaso an'izay ny hiran'i se. Andriamanitro. Andriamanitro Ianao, mitady Anao, mitady Anao fatratra, feno fahoriana, rakotra aizina Ray ô. Zay kaloha fa lava be le hira hono a. Tiako mafy be hoa ny halavan'le hira. Ah, mitehaka ze, mitehaka ze miteny hoe le tsara le hira nataony teo, mitehaka. Ary tena miaraka amin'ny anaran'i Se mihitsy kely izy hoe Feno Hery, zay moa le anaran'i Se teo, Feno Hery. Sa iza? Tsy tohaina. Fa iza zany le miteny hoe Feno Hery? Mitehaka ze miteny hoe tsy nety le hira teo. Tsy azoko mihitsy le izy a. Nety tsara ry se a, nety tsara le hira, mihetsika ty aka ny joker any. Mankasitraka se a, ao arany e. Noho ny hira nety tsara nataon'i Citoyenne dia omena kaopy tsara tarehy avy any amin'ny Cnaps, mihetsika ty aka mafy be izy. Iny a hisotroin'i se dite sa nisotro kafe? Dite. Ay, zay zany dite. Ao ary e, manokatra fotsiny Toky a, to dia iny le mbola tsisy eo amin'ny faharoa ihany zao misy sokatra anankiray. Fahadimy. Fahadimy, ao amin'ny fahadimy a, misy litera O. O zany any ao amin'io fahadimy io dia eo amin'ny fahafito farany koa misy O. Ah, mety tsara kosa zany sa ahoana hozy tenin'i Bary? Ein, afaka manodina ihany satria nama mamarina ihany zany zay. Ao ary tsika aloha mba hitehaka mafy be a! Tokana! Ay! Ah, ye! Tsisy, tsisy, tsy azo antsoina maka aty intsony Tsitohaina fa tsy maintsy mihira, mihira amin'izay Toky. Mihira, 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 mihira! Ah, fa nga mena sopapa? Sopapa ahoana? Asio sopapa aloha fa tsisy sira atao Ao ary fa teneniko e. Aloha an'isa telo. Isa, roa, telo. Tiako ianao e. Tsy izaho nge fa Andriamanitra no tia se. Tena mamiko e. Za efa misy tia. Malala ny foko. Ah, ok. Ah, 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 tsy nety le hira. Ah, miteny, miteny ka zay niteny hoe mety le hira teo. Mety! Aiza kosa ianareo kosa tena miangatra mihitsy. Teo ka zay miteny hoe tsy nety le izy teo. Tsy haintsika le hira. Alefa bary a! Ambary zao. Ambary zao. Efa mba nameko hevitra izy. Mba iza koa tsy hay azany hira zany fa nareo tsy mihaino radio mihitsy. Zay. Ao ary ny ahy tsora, bitsika, loka. Avy vao mandray loka dia mandresy izy. Satria afaka tonga dia mody fa mitondra an'ilay loka azo ao amin'ilay soratany eo. Handray loka sa hanohy ny lalao? Handray loka sa hanohy ny lalao i Bary? Hanohy ny lalao. Handray loka sa handray loka hanohy ny lalao izy an? Ny azonao zany an, raha ohatra ka raha ohatra ka nandray loka teo an, dia nahazo machine à laver an. Avy tany amin'ny Tsorabitsika. Mba asio tehaka aloha e. Tehaka ho an'i Tsorabitsika e. Tsy manina na tsy nandray ahy fa milalao e. Sa ahoana? Alefaso ary e, manonona litera anankiray indray izany izao. Eo amin'ilay mbola tsy misokatra ireo. Di, dada. Dada, di, di, ah tsy misy, asio tehaka fa mahita izy. Eo amin'ny fahenina izany an, misy di. Ah, mety tsara kosa izany e, tohizantsika ihany ny lalao fa tena mety tsara, tonga dia alefaso avy hatrany. Sady aza adinoina fa. Ny mpampiasa izany tokony mba handrotsaka ny latsakemboka mba hahafahan'ny mpiasa misitraka ny zoan'izy ireo. Eh, i Bary nga manana joker amin'ireo olona ireo? Jereo aloha. Ah, hay mahay mandihy Bary nga? Ah, hay mahay mandihy hono Bary sady za tsy mahay mandihy mihitsy ah, za tsy afaka manao ohatran'ilay teo. Asivo hira teknisiana ah, raha vao mahay mandihy zany Bary ah dia manokatra fotsiny izy. Azonareo? Ein, ao ah, vonona tsara ah. Ao ny isa telontsika ah. Ah, ze hira mandeha eo dia to dia amoronana fihetsika fotsiny. Ao ary, isa, roa, telo. Efa mandeha ilay hira zany. Any an-tsaina. Ao ary e, asiteka, eo. Ah, aza mandeha any aloha ihany fa aty aoriana aty. Ah, asiteka, mafimafy, zay. Ovay indray aloha, ovay kely indray aloha. Zay. Dia tsara, dia tsara mihitsy. Zay. Aza mankany aloha ihany, ah, eo ihany. Zay. Ah, ovay, ovay indray aloha, ovay indray aloha. Zay. Meteka izy. Ohatr'izay, ohatr'izay, sia. Ohatr'izay, ohatr'izay. Okizay a! Eh! Teknisianina ô! Efa ela be izy no nandihy. Okizay, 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 okizay. Ohatry ny tady hivoaka any an-tokotany izany Bary rehefa mandihy dia aleo calmena any aloha izy. Tiako, tiako izay miteny hoe tsara ilay dihy nataony teo. Misaotra e! Tiako izay miteny hoe tsy nety ilay izy. Zahatra nety tsara kosa ilay izy ihany e! Saiky sady nanantona an'ilay andriambavilanitra kely tetsy izy dia nihambotra kely indray. Ao manokatra fotsiny. Fa firy? Anankitelo izao mbola tsy misokatra. Fa firy? Isa! Voalohany. Ah, voalohany. M. As. Hisy M eo amin'ny voalohany. Anankiroa sisa tsy misokatra fa mbola mitohy ihany ny lalao antsika satria mbola tsy hita mibary ilay izy. Sa efa tonga dia mbola manonona? Ay. Ah, efa nanokatra, efa mametraka fotsiny nge. Ah, afaka manodina ny kodiarana amin'izay izao. Ao zay ah, toka faly enao dia mitehafa. Ah, tena faly mihitsy ny ahy amin'io. Ah, manokatra fotsiny io nga misy mieritreritra e. Asio tehaka aloha anazy. Fa firy ny tsy sesokafana fotsiny, tsy mila mandihy, tsy mila mihira, tsy mila mikabary. Ao. Fahaefatra. Fahaefatra. Ein, ein, H, ein, tso, ze. Kisa, gana, Gladys, hitehaka mafy be ho anazy fa misy anankiray sisa tsy misokatra eo amin'ny fahatelo. Anao sedra sa to dia hanonona? Aleo anao sedra e. Anao sedra, anao sedra, anao sedra izy. Tsy nikely soroka na mpianatra, nanao izay nahatafita ny zanatsika izy. Nahafa-po sy nahazahoam-bokatra ny asa nataony. Singa iray nampandroso ny orinasa ny fisiany. Niasa foana hatramin'ny faha-60 taonany izy. Ry mpampiasa, Tsinjovy ny mpiasa sy ny mpanabe. Ampijiro ho mpikambana Cnaps hananany ho avy tsy misy ahiahy anaty filaminan-tsaina tanteraka. Tonga eo amin'ny sedra izany tsika izao miaraka amin'ny Fody Zainiah Bayarela hatrany izay hitantsika any 67 hectares Soanierana Analamahitsy Tamatave Talatamaty dia mihinana tacos fa le izy ity tetehanareo le izy ho anareo amin'ny fourchette sy sotro sy tsy sotro antsy dia izay mahalany betsaka indrindra ao anaty iray minitra dia izy no mahavita an'ilay sedra. Mazava tsara an? Ao ary an'isa telo tsika dia manomboka zareo. Isa, roa, telo. Hohanina amin'izay ary ilay izy an. Hay mbola tetehana aloha an, asio tehaka aloha ny an. Dia tonga dia tetehana dia hohanina an. Izay mihitsy ny fanaovana anazy. Alefaso an, mbola an, ouais, hohanina any ilay izy aloha an, tsy maninona izay fomba ihinananareo anazy eo fa izay mahalany ngeza indrindra fotsiny dia izy no mandresy amin'ity sedra ity an. Ataovy haingana Bary a, hohano betsabetsaka koa le izy, alefaso Toky a, ary Toky koa mbo hohano betsabetsaka le le izy fa efa tapitra any ny fotoanantsika mbola mbola tsy lany any le izy, afaka mihinana eh, alefa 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 alefa, mbola mbola mitohy hatrany ny fihinanana tacos avy any amin'ny Food Zania Bayarela a, eo arany a, mbola tsy tapitra le iray minitra a, alefa. Aza maka an'izany fa to dia hohanina haingankaingana be eo fifaninanana le izy a! Zay! Alefa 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 alefa! Kay sisa no dia lany ny bary neny tokoa kay sisa dia tsy lany ny Kay sisa ny fotoanantsika 5 4 1 2 3 e! Aza mihinana tsony! Iny tsy mahazo anà tsony iny raha iny an. Nandresy Bary. Ny anahy tsy kely kokoa ny ambiny an. Dia nen'i Toky an, betsaka kokoa ny hangezan'ny anazy. Dia izy tsy nandresy an'i Bary amin'ny hangezan'ilay izy. Dia mihetsika teka mafy be izany fa ny nahavita ny sedra sady nandresy an dia Bary! Angatahantsika izao an ny fanazavana voambolana izay ataon'i Rindra. Audrey Miakandrefomarivarana, manantitra ny fiarahabana antsika rehetra tompoko. Ny mangody dia voambolana betsileo midika hoe mahomby. Mangody ny orinasa iray raha nanao fanambarana ny mpiasa ao anatin'ny 15 andro nandraisan'ny mpiasa ny mpampiasa, ary mandoa latsakemboka any amin'ny Cnaps ara-dalàna. Ny antony dia satria misy ny fifampitokisana eo amin'ny mpiasa sy ny mpampiasa amin'izany. Ary hiezaka ny mpiasa hanome fahafaham-po ny mpampiasa ka haneho fa mangodo izy amin'izay rehetra ilan'ny mpampiasa azy. Tokony ho fantatry ny mpiasa rahateo fa raha toa ka tsy mangodo izy dia mety tsy hahaloa ny latsakemboka ny mpampiasa. Izany anefa dia mety hahavoa ny rehetra ka hanatratra aoriana ny fandoavana ny latsakemboka any amin'ny Cnaps dia ho voan'ny tatao 10% ilay latsakemboka tokony haloa ny mpampiasa. Marihina anefa fa afaka mangataka ny fanafoanana an'io tatao io ny mpampiasa raha voamarina tsara ny fahasahiranan'ny orinasa. Koa mampirisika ny rehetra, na ny mpampiasa na ny mpiasa izahay, mba samy hiezaka ho mangodo amin'ny andraikitry ny tsirairay avy ka tsy ho olana eo amin'ny orinasa ny mandoa ara-dalàna sy ara-potoana ny latsakemboka any amin'ny Cnaps. Dia henointsika ny loka izay ho atolotra ho an'ireo mpilalao ato amin'ny Tsorabitsika. Ho an'ny tsy nahomby dia mahazo écouteur avy amin'ny Geekom, izay mivarotra ihany koa smartphone, tablette, multimédia, accessoires, voninkazo plante grasse avy amin'ny Mon Jardin et Mon Bureau, Kaopy avy amin'ny Cnaps. Plateau iray fandrosoana sakafo avy amin'ny Ando ny maraina. Ary Testamenta Vaovao, Triglotte, teny malagasy, teny anglisy, ary teny koreana avy amin'ny Mampiely Baiboly. Ny nandresy kosa dia mahazo écouteur avy amin'ny Geekom, izay hitantsika eny Analakely ao amin'ny Tripolitsa Box fahafito sy eny amin'ny Supreme Center Behoririka Box faha445 sy 446. Voninkazo plante grasse avy amin'ny Mon Jardin et Mon Bureau. Ranon-jezika Actifleur ho an'ny zavamaniry mamoa rehetra. Plateau roa fandrosoana sakafo avy amin'ny Ando ny maraina, kaopy sy harona avy amin'ny Cnaps, ary Testamenta Vaovao Triglotte teny malagasy, teny anglisy ary teny koreanina avy amin'ny Mampiely Baiboly. Teo amin'ny fanodonana kodiarana kosa, i Toky dia nahazo livraison maimaim-poana im-polo avy amin'ny AZ Plus izay application centre commercial fividianana karazana entana maro be sy sakafo toy ny pizza, ppn, akanjo, arendrana sy ny sisa amin'ny alalan'ny finday ary voatitra any amin'izay misy anao. Zay zany le milalao tsorabitsika dia misaotra anareo tonga soa tato aminay an! Mialohan'ny tena hisarahantsika an dia misy hatrany ny hafatra izay omenareo an'ny mpijery an, indrindra indrindra mahakasika an'ilay mpampiasa izay tokony hijery ny latsakemboka sy ny sisa sy ny sisa e. Ie. Eto am-pamaranana moa izany dia mamerina fanentanana ho antsika mpampiasa andohan'ny latsakemboka. Marihana fa amin'ity 3 volana faharoa ity dia tapitra amin'ity faran'ny volana jolay ity ny fandoavana ny latsakemboka 3 volana faharoa. Miaraka arotsatsika amin'io ny déclaration na ny taratasy ny misy ny lisitry ny mpiasa sy ny mari-karama miaraka amin'ny latsakemboka. Tsy maintsy miaraka izay anankiroa izay. Tara kely aorianan'io dia misy sazy tataon-tsazy eo amin'ny 10% eo. Tsara ny manamarika koa anefany fa azonareo atao tsara ny mijery ny toe-bolanareo na situation de compte-nareo aty amin'ny CNaPS. Eny ary tompoko, izay ny hafatra kely tsara daholo le hafatra, misaotra. Eny ary, ah, misy adinoko kely. Nisy kely fanentanana nataon'ny CNaPS teny Novotel teny Alarobia teny tamin'ny volana juin teo, eo amin'ilay mobile banking amin'ny fandoavana latsakemboka dia afaka ampiasaintsika iny na ao amin'ny MVola na ny Orange Money na ny Airtel Money. Zay angamba no anampiako kely an'izay. Yes, toa ka mbola misy zavatra mbola tiana ampiana? Tena efa be dia be ny voatenin'i Bary teo, tsy haiko intsony inona izao ny anampiako. Efa feno ny zavatra nolazainy. Fa fanampin'izay fotsiny e, misy koa ny paiement ahafahana mandoa ny latsakemboka, misy koa ny DNS en ligne afaka ataontsika tsara izay raha ohatra isika ka tsy manam-potoana hilaharana eny amin'ny Cnaps na hoe somary taratara vao. Vita ny déclaration. Izay angamba ny hanampiantsika azy e. Mankasitraka amin'ny fandaharana, mankasitraka an'i Gladys. Dia misaotra anareo amin'ny Cnaps ihany koa miaraka aminay hatrany hatrany a, misaotra ny sary sy feo a, misaotra ny solosono a, misaotra ny televiziona malagasy a. Dia ny fandaharantsika isaky ny alarobia amin'ny 2 ora dia miverina, dia aza adinoina manaraka ny pejin'ny Tsorabitsika ofisialy a, hahalalanao ny vaovao a momba ny lalao antsika. Dia mankasitraka manokana ny MC Ankatoa Tsimbazaza sy Jessie Coiffeur Manakambahiny a izay manao ny tarehy sy ny taovolo. Dia amin'ny heriny anio toy izao tsika miaraka hatrany ao anatina fandaharana vaovao indray. Veloma daholo ary e! Natolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra.